Faly tafiaraka aminao indray izay avy aty amin'ny sampana fampahafantarana ny mety ho tetry ny andro amin'izao alina izao. Manolotra ny arahaba sy ny firariantsoa ho antsika tsirairay any an-tokantrano any. Asainay am-panajana ary ianao hanaraka anay hatramin'ny farany. Raha hitantsika amin'ny sary azo avy amin'ny zanabolana izao dia efa nanalavitra tanteraka an'i Madagasikara ilay rindrin-drahona izay nitondra rotsak'orana sy andro maloka teto amin'ny faritra maro samihafa teto Madagasikara. Fa raha ny mamaritra ny mety ho tetry ny androntsika raha ho amin'ny rahampitso aloha dia tsioka malefaka na somary tsy marin-toerana indraindray. Vokatr'izany ara dia somary ahitana fiakarany aloha ny maripana, saiky manerana an'i Madagasikara iray manontolo. Mikasika ny any an-dranomasina kosa indray dia afaka manararaotra tsara ny mpiala sasatra sy ireo mpanjono an-dranomasina manerana ny morontsirak'i Madagasikara fa dia milamina tanteraka ny ranomasina. Fa ndao jerentsika amin'ny antsipiriany no mety ho tetry ny andro ho amin'ny rahampitso maraina. Azo orana tandrifin-drahona aloha ny aty amin'ny manodidina ny Mangoro. Ny eto amin'ny faritra Analamanga kosa dia ny vao maraina no manana herijika ahazo an'izay orana tandrifin-drahona izay. Azo orana malefaka kosa ny aty amin'ny faritr'i Sava, faritr'i Diana ary any Amoaratsetra. Saika ho maloka ny andro aty amin'ny faritra Atsinanana sy aty amin'ny morontsirak'i Besalampy. Hisy ny zavona ihany ny vao maraina any amin'iny faritr'i Fianarantsoa sy Ambalavao ary ny ilany atsinanan'ny faritr'Ihorombe iny fa hibaliaka tanteraka kosa Ingabemasoandro rehefa misandrasandratra andro. Toy ny any amin'ny faritra sisa rehetra moa dia hibaliaka tanteraka mihitsy Ingaby Masoandro. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray no jerentsika dia hitohy hatrany aloha ny orana malefaka aty amin'ny faritr'i Sofia, Diana, Sava ary any Amaratsihetra any. Fa ny alina no manana herijika ahazo orana tandrifin-drahona ny any amin'ny manodidina ny Analalava sy Antsohihy iny. Andrahona kosa ny andro aty amin'ny faritr'i Betsiboka, Alaotra Mangoro, faritanin'Antananarivo ary ny faritr'i Vatovavy Fitovinany sy ny faritra Atsinanana fa hahazo orana malefaka ny alina indrindra indrindra ny eto Analamanga, ny ilany atsinanan'i Vakinankaratra, ny ilany atsinanan'i Amoron'Manisy Haute Matsiatra ary any amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany iny. Ifandimbiasan'ny rahona sy masoandro any amin'iny faritra avaratra andrefan'i Madagasikara iny raha hibaliaka tanteraka mihitsy ingahy Bemasoandro any amin'ny tapany atsimon'i Madagasikara. Raha mikasika ny maripana vao vinavina aloha ho amin'ny rahampitso dia nahitana fiakarany kely hoy aho teo, 12 degre izao ny any amin'ny Vakinankaratra any, 13 any Fianarantsoa ary 15 degre kosa ho an'ny Antananarivo. Morontsiraka moa dia saika hafana tanteraka hatrany ny maraina raha manodidina eo amin'ny 17 ka hatramin'ny 20 degre eo ny maripana ambany indrindra. Fa raha ho an'ny tolakandro kosa indray dia any amin'ny manodidina Maevatanàna sy Mahajanga iny mananika hatrany amin'ny 33 degre celsius. Ny eto afovoantany ihany koa dia ahitana fiakarany torak'izany 22 ka hatramin'ny 25 degre celsius eo eo. Morontsiraka atsinanana izao raha jerentsika dia manodidina eo amin'ny 24 ka hatramin'ny 28 degre eo ary saika eo amin'ny 28 ka hatramin'ny 33 degre kosa ny any amin'iny morontsiraka andrefan'i Gasikara iny. Andao ary ho jerentsika ny mety ho toetry ny andro amin'ireto firenen-dehibe ivelan'i Madagasikara ireto e. Azo orana rahan-kotroka aloha ny any Bangkok, raha azo orana malefaka kosa ho any Nairobi. Milan, Paris ary Johannesburg moa dia hifandimby eo ny rahona sy ny masoandro. Ho an'ireo nosy kely ivelan'i Madagasikara kosa indray toa an'i Maurice sy Comores izao dia hanorana malefaka raha somary ho maloka kosa ny andro any Seychelles any. La Réunion moa dia hibaliaka tanteraka mihitsy ingahy Bemasoandro. Izay ihany koa no azo natolotra tamin'ity anio ity tompokolahy sy tompokovavy fa isaorana ny teknisiana sy ny mpikirakira rehetra nampita ny sary sy ny feo. Ny meteo no mifarana hatreo fa ny fankafizanao ary zana-pandaharana eto amin'ny televiziona malagasy kosa dia mitohy hatrany. Veloma tompoko!